Ho tanterahana any Maroc ny fito ambin'ny folo ka hatramin'ny iraika amby telopolo martsa iraika amby roapolo sy roa arivo ny CAN U17 eo amin'ny taranja baolina kitra. Ny firenena roa ambin'ny folo no andray anjara ka ny folo amin'ireo no efa fantatra. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Taorian'ny tranona iraika amby roapolo sy roa arivo izay natao tany Kamerona na herinandro vitsilasy izay dia ho tanterahana amin'ny telo ambin'ny folo ka hatramin'ny iraika amby telopolo martsa ho avy izao any Maroc indray. Ny vidinan'ny tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny ekipa pirenena latsaky ny fito ambin'ny folo taonana ny CAN U17. Roa ambin'ny folo isan'ireo firenena andray anjara amin'ity dingana famaranana ity ka hatreto dia ny ekipa pirenena folo no efa nahazo ny tapakirana andehanana any Maroc. Ankoatra n'ity farany izay ampiatrahany ny fananana dia efa tafita ihany koa i Algeria, Nigeria, Côte d'Ivoire, Tanzania, Ouganda, Afrique du Sud, Zambie, Sénégal ary Mali. Toerana roa sisy saraka izany no andrasana dia feno ny ekipa pirenena roa ambin'ny folo. Ny tapakila roa farany no iadin'ireo ekipa ao anatin'ny faritra UNIFAC na ny Afrika afovoany ka iady ny tapakila i Kamerouna, Congo, Gabon, Guinée Équatoriale, Centre Afrique, RD Congo, Sao Tome ary Tchad. Tsara ny mampatsiahy fa i Kamerouna no nandrombaka ny amboara tamin'ny taona 1940 raha nandraisan'ny Guinée teo amin'ny fandakana a tir au but. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena ihany koa no entiko manankatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Ankasitrahana ihany koa ny Charmel Baudet amin'ny fikarakarana ny taovolo sy ny tarehy. Veloma tompoko.